Tompoko lahy sy tompoko vavy. Sylvie mpivarotra voasary avy aty Vohitriny Vohipeno. Da itony ny fivelomanay hatramin'ny niboahana teto ambonin'ny tany da ny mivarotra ny voasary tony, mivarotra ny vokatry Vohipeno. Da iay da tsy magnome signy saky da fitiavan'ny fanjakana anay zany mahatonga ny raha isan-karazany fagnekena ny tôbily amin'ny arabe daholo iaby kanefa ndre izany Da tena misy effet-ny amin'ny fiainanay agnaty volagninay satria iay izaho zany a da tokony ho avy zany tôbily Antananarivo amin'ny faritra aby daholo gnagny angala an'itony vokatra anay itony da sy avy zany noho ny fanakanana isan-karazany atany fanjakana io da avidinay zany garabaraika akô itony 3000 ny famarotanay an'itony teo tamin'ny tamin'ny isan-taogno isan-taogno da sy lafonay da nazesinay 500 ndre izy 500 zany koa da mbola sy lafo satria ny tôbily amarotanay anazy sisy. Da gny olo amy tanànanay atoa tsy hividy an'io satria samy managna fotorany aby gny olo. Andeha ma hagnano journée agn'alandraigny agny amy 3000 isan'andro, sahy marary amignagny. Da voatery zany midoboka andragno. La gny aretigny da sisy aminay ty agny. Agnaty vilagninay zany gny crise zany satria sisy atokona ndre raiky ay. Tsy mahazo mivelagna da tsy magnano Da tsy mahazo mivelagna ka da da gnanay tony zany. Da mitaraigna aminareo mpitondra fanjakana ambony aby daholo gnagny aby na ny commune aminay etoa ny district jusqu'à ambony aby daholo gnagny mba hisozovy analay amindray aba mizaly ay itony tena mizaly da ny fahafatesana ny sisa aminay itony kay da salama tsara ny vatagnanay ny saignanay zany magny mizaly da ny fropaigna gnany mba mamonjy anay amtiagny ny fropaigna satria da 50 koza magny fropaigna da amizao zany da sady maina ny fropaigna da niakatra koa ny fropaigna za da 300 ny fropaigna da sy voavidinay koa zany ndre ny fropaigna raika zany defa sy voavidinay da eo e zany zany sady da da tena mandrendreragnasa izany hoe ho aza ny faranay raha sagnatria mbola mitohitohy tiky ah da ho arasaignany saky ny faranay itony na ho faty misy aza ka da eh izay ny taraignanay abako. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.